Anatrany araba tokola sy tokovavy sy manasantsika indray hanaraka ny vaovaohatra amin'ny farany amin'izao sabotsy alina izao mialohan'ny idirantsika amin'ny antsipiriam-baovao andeha ho arahantsika ary loha ireo lohateny misongadina amin'ity alina ity. Tsara ny vokatra ho an'ny fanadina mpanjakana CEPE ho an'ny faripiadidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano izay nivoaka androany maraina ny vokatra. Nahitana 75% ny tapa-hafana tamin'ity taona ity raha toaka 77% izany tamin'ny taondasa tafakatra 28 faingo 23 isanjato. Zaza dimy no maty vokatry ny fihinanana sokatra ny masina na fano tao Lovobe Morondava. Fano efa maty no nohaniny reto mponina ireto ka niteraka izao fanampoiziana anara-tsakafo izao. Tafakatra 5 ireo zaza maty hatramin'ny omaly arivo ary 5 no voalaza fa nahiditra hôpitaly. Niakatra avokoa ny vidin'ireo entana mahasarika ny mpanjifa rehefa fetim-pirenena tahaka izao. Isan'izany ny arendrina sy ny lazera izay tena mahasarika ireo ankizy amin'izao fotoana izao. Tafakatra 4,000,000 ny iray amin'ireo lazera eny an-tsena. Rava avokoa ny 8,500 ny sekoly ETP Tsiatosika, distrikan'ny Mananjary, nandritra ny fandalovan'ny rivodoza batsiray. Efitrano fianarana iray sy santavely, misy amin'ireo mpianatra ny lasa voatery ny anatra teny an-tokotany sy teny amin'ny tranon-tsena hoy ny ben'ny tanàna ny kominity Atosika. Noho ny fanampian'ireo mpiara-miombonantoka dia tafatsangana ny fianarana. Anisany nandray anjara tamin'izany ny filolefitry ny antenimeran-doholona, Nicolas Rabe Mananjary, amin'ny fanomezana latabatra ho an'ny EPP Tsiatosika. Araka ny netina taminao tao anatin'ny lohateny vaovao ny isantarantsika ny fiarahanana tamin'n'ity alina ity dia ny tontolo ny fanabiazana no isantarantsika izao vaovao izao. Tsara ny vokatra ho an'ny fanadina mpanjakana CEPE raha ho an'ny faripiadidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano izay nivoaka androany maraina moa izay valim-panadinana izay. Nahitana 75% ny tapa-hafana CEPE tamin'ity taona ity raha ho an'io faripiadidim-pampianarana io. Raha toaka 77% izany ho an'ny taondasa, tafakatra 28 faingo 23 isanjato tamin'ity taona ity raha ny angom-baovao natao teny an-toerana. Mbola nandrasana kosa ny valin'ny fifananana idirana ao amin'ny taona fahaenina mbola ao anatin'izay Sisco Antananarivo Antsimondrano izay hatrany. Mitondra ny antsipirian'izay Omegarana Fijanona. Efa nampozina ihany ny valim-panadinana tsara hoy ireo mpianatra. Efa nanomana tsara avokoa izy ireo tany ampianarana niaraka tamin'ireo mpampianatra raha ny fanazavana izy ireo. Tao ireo sekoly izay nahazo tapa-hafana 100% raha ny tao amin'ny Antananarivo Atsimondrano. Amin'ny akapobeny nahitana fiakarana 500% ny tapa-hafan'ny mpianatra tamin'ny fanadinam-panjakana CEPE teo amin'ny faripiadidim-pampianarana Atsimondrano. Raha 77% ny tapa-hafana tamin'ny taona 2022 dia niakatra 28,23% izany tamin'ity taona ity. Dia manao na zaho izao ny hafaliana? Faly be ny fatan'Andriamanitra. Efa ny surprise zany ilay izy aloha e. Fa ihany efa naizana ary nieritreretina ihany hoe afaka izy. Satria? Fatan'Andriamanitra lehibe satria nisy ny fezahana mafy. Afaka. Dia manao? Raha efa misaotran'Andriamanitra. Ie. Satria? Satria efa dia saina saina. Faly be. Amana vakansy? Atiako izao ny fianarantsoa. Ah, tena tsara be ka afaka daholy. Ie. 100%. 100. Amin'izao fotoana izao nefa dia efa hita sahiratsaina sahady ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny ny amin'ny sekoly ampidirana ireo zanany amin'ny taona fahaenina noho ny fiainanany fahefa mividy. Maro arak'izany miandry ny fivoahan'ny vokam-panadinana idirana klasy fahaenina mba idirana sekoly mpanjakana. Raha miandry ilay falina sy izay maloha dia tsy maintsy aty fa raha vao miankina amin'ilay falina safidy lehibe aty amin'ny ekôla amin'ny mpanjakana mba eo amiko ilay fahasahiranana sy ny anona dia mba hoe mianatra amin'ny ekôla mpanjakana izany e. Mety ao ampianarana ihany izany izy ny anohan'ny fianarana. Mety feonao ihany. Hirakirana ihany fa miezaka tsy maintsy mianatra dia tsy maintsy atao izay atafiditra anazy amin'ity tao ampianarana ity. Tohizantsika eo amin'ny vaovao samihafa tafakatra 5 ireo zaza maty hatramin'ny androany vokatry ny fihinanana
hazan-dranomasina fihinanana fanomozanana ny sokadranomasina izay ao amin'ny hôpitaly sy ao Morondava taorian'izay fihinanana sokadranomasina na fany tao Lovobe Morondava izay fany efa maty no hoan'iretom-ponina ireto ka niteraka izao fanampoizinana ara-tsakafo izao raha ny fampitam-baovaovao ray avy any an-toerana efa misy atrantsy ny fanentanana ataon'ireo tompony andraikitry ny jono mahakasika ireo hazan-drano tsy fihinana sy misy pozina ireo sitraka randrena TV Plus Morondava. Vokatry ny fihinanana fanina sokatra an-dranomasina ny 20 jona lasa teo dia olona mahery ny 40 no tsy maintsy nahiditra hôpitaly anaraka fitsaboana zaza dimy tao Lovobe kommunina Bemanonga eto amin'ny distrikan'ny Morondava no namony ainy raha ny vaovao azo hatramin'ny omaly ariva olona njato ny ihany koa no nahazo fitsaboana teny fotony fihinanana fano karazana hazan-dranomasina voasokajo tsy azo hohanina ary efa maty no nahatonga izao raha ny fanazavana io fihinanana fano moa tato satria olona anankiray atao hoe talà nahita n'io fano io tanan-dranomasy any dia nentiny nanantana ty dia navarotsiny iny bakany tsy mahalala hoe ny fano mahafaty ty tsy mahafaty ty fa nanday ny fahitany ny fano mahavezo azy or lefa miavy atana tyko le raha navarotsy amin'izay dia zay nihinana n'iny fano io dia marary aby asa marara kibo sasany moa nandoa sasany nivala dia presque fanahazo fanafody aby dia totaly nisan'ny olo marary moa dia hoe eo amin'ny 40 mahery kely eo fa tena grave zany le eo amin'olo enina eo fa amin'ny toera fitsaboana igny Morondava iaby moa regny olo marary na enina grave zay na 40 eo zay miampy any taty Lovobe. Nanano sarotra ny fahatongavan'ireto olona ireto tety Morondava noho ny alavirana nisy anefa ny fiara ambulansa nitatitra azy ireo rehefa avy ny ampitalakana tsara marihina fa tsy vao izao no nisy fanampozinana ara-tsakafo vokatry ny fihinanana hazan-drano toy izao ny tety Morondava tamin'n'ity volana jona ity manamafy hatrany ny fanentanana araka izany ireo tompony andraikitra. Karazany maro ny hazan-drano tsy azo hohanina indrindra amin'ny andro mafana ko mila mailo ny rehetra araka ny fanentanana hatrany. Vadika amin'ny lafim-baovao mikasika indrindra ny fanamariana ny fetin'ny fahaleovantena rahampitso isika izara ho telo lehibe ny lanonana ho fankalazana ny 20 taona ny fiverenany ny fahaleovantena ny Madagasikara ny 25 jona ho avy izao amin'ny kianjany bare mamasina isy ny fampisehoana aiady malagasy vahiny ho an'ny tapany voalohany anaraka izany ny matso lehibe ny foloalinda malagasy ary amarana ny lanonana ny fampiratiana mitondra ny lohateny hoe foloalinda sy firenena izay sady anamarika ny fanakatonana ny lanonana ho tanterahany filohan'ny repoblika mitondra ny antsipirian'izay fitiavana donisy eo amin'ny sarinyva razata. Nanomboka omaly ny fitsinjarana ireo fanasana ho fiatrehana ny lanonana ho fankalazana ny 20 taona ny fiverena ny fahaleovantena ny Madagasikara ny alahady 25 jona ho avy izao tahaka anisany taona nandrasana amin'izany ny lehiben'ny andrim-panjakana ny masovovahiny eto Madagasikara ny mpikambana amin'ny governemanta ny loholona sy ny solombam-bahoaka ireo tompona haino aman-jery sy mpanao gazety vahiny tsivily sy miaramila isan'ny sokajany ary ny vahoaka malagasy. Voarakitra ao anatiny ny fanasana ny fandaharam-potoana ny fankalazana ny fetim-pirenena ka izara ho telo lehibe izany araka ny fanovana no entina tamin'ity taona ity hanomboka amin'ny valora maraina ny fidiran'ireo olana saina sy ny general de division commande ny tafika Antananarivo. 5 minitra aorian'izany no hanomboka kosa ny fisafoana tanterahany commande ny tafika sy ny general de division commande ny zandarmeriepirenena ary ny commandant de l'ensemble. Hanomboka amin'ny valora sasany maraina ny fidiran'ny mpikambana amin'ny governemanta ary isy ihany koa ny fandefasana ny horonantsary fanadiadiana mitondra ny lohateny hoe foloalinda sy firenena ao amin'ny kianja. Ny antsoina hoe salle d'honneur kosa no tena namarika ny fiatombohan'ny lanonana ary anaraka izany ny fidiran'ireo lehibe ny andrim-panjakana. Any amin'ny 5 latsaka 5 kosa no hiditra ny filohan'ny repoblika hanangatsiana izy avy eo ary hanao ny fisafoana ny andian-tafika. Iaraha mahita ao anatin'ny fandaharam-potoana ihany koa ny antsoina hoe honneur civil sy drapeau de vœux raha ny voarakitry ny fanasana. Ao anatin'ny tapany voalohany amin'ny fankalazana ny fampisehoana aiady malagasy sy vahiny isantatra izany ny aiady malagasy avy eo ny taiji taekwondo ny silent drill sy ny hetsika mirindra na ny synchronisation. Ny matso lehibe kosa no amin'ny tapany faharoa izay ahatra adiny roa ora eo. Izy ihany koa ireo karazana fampisehoana hafa ho famaranana amin'ny endriny 4 ny matso
Eu ni etika iarahana amin'ny ankizy malagasy ho amin'ny fampisehoana taranaka Madagasikara sy ny fampisehoana tanora malagasy ho amin'ny fanilo ny fahaleovantena ary ny fanefany firaisankina mitondra ny lohateny hoe kolomiaina de 23 régions par les artistes. Isan'ny fanovanagavana ho an'ity taona ity ny fisiny ny fampiratiana izay hoentin'ny filohan'ny repoblika mamarana ny lanonana ny faharoa amby enimpolo taona ny fetim-pirenena. Izy kosa ny fampisehoana lehibe na ny podium ny taolakandro ny enina amby roapolo jona roa amby roapolo sy roa arivo. Ny fanovanany rafitry ny tafika an-tanety no afahany foloalinda manatanteraka ny velorano andrasan'ny filohan'ny repoblika dia ny tafika manakaiky ny vahoaka ho famerenana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Antony ihany koa ho hanovanany rafitra ny hanaovana ny foloalinda anaraka ny fenitra iraisam-pirenena sy fanaraka amin'ny ambana sy ny zava-misy eto amin'ny firenena. Vita tanteraka amin'izao ity fanitsinany rafitra ho an'ny tafika an-tanety ity hoy ny minisitry ny fiarovam-pirenena tamin'ny ity herinandro ity fitiavana Doni Ivarasata. Ny matso lehibe ny fetin'ny foloalinda no ahitana endrika izany fanitsinany rafitra ho an'ny tafika an-tanety malagasy izany ny enina amby roapolo jona ho avy izao. Tsy maintsy napetraka ny fanitsiana ara-drafitry ny tafika malagasy mba hamaly sy hifanentana amin'ireo ambana misy eto amin'ny firenena. Voalohany amin'izany ny famonjena ny ain'ny vahoaka sy ny fanampiana azy hiatrika ny loza voajanahary na koa vokatry ny asan'olombelona. Voankazika izany ihany koa ny lafin'ny fahasalamana. Efa niasa sy nampiseho ny fahaiza-manaony ireo tafika ireo, ohatra velona tamin'izany ny fidiran'izy ireo an-tsehatra raha nikaroka ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarimarim-pirenena raha ny anjeran-dranomasina ny angidim-by hitondra azy ireo. Manana ihany koa tsika ireo atao hoe bataillon aspect médical satria leso nandraisitra tamin'ireny kereta letsimo ireny leso nandraisitra tamin'ny valanaretina COVID-19 dia tsy fampiny intervention médical fa zao zany sika dia manana bataillon médical azo alefa amin'ny fotoana ilana azy amin'ny toerana rehetrarehetra ilana azy eto Madagasikara raha fa misy ny asa famonjena ain'olona eo amin'ny lafiny fitsaboana. Faharoan'izany dia misy zava-baovao ihany koa dia ny bataillon d'appui feu zany hoe noravantsika reny régiment d'appui de soutien, régiment d'artillerie lourde, régiment d'appui d'artillerie antiaérienne dia nanao natambatra izy ireny ho lasa bataillon anankiray appui feu izay manaraka amin'ny doctrine militaire amin'ny resaka fampiasana ny fitaovam-piadiana toy ireny. Takzany ihany koa ny lutte de protection civile satria be dia be ny ambana mitonga mahazo antsika noho ny ara-zava-boary toy ny rivotoza zany ny aitrano zany ndraindray koa izay vokatry ny olombelona sy ny mety loza mety mahazo. Mahavaly ny fenitra takiny iraisam-pirenena ihany koa ny fanovana rafitra napetraka ny eo anivo ny foloalinda manomboka izao. Tazantsika zany fa mifanaraka ihany koa amin'ny zava-misy any velany satria misy fenitrarana ny eo amin'ny tafika malagasy dia ny fisiny atao hoe brigade d'infanterie, fisiny atao hoe bataillon d'infanterie izay mifanaraka soa tsara amin'ny asa fiarovana sy amin'ny structure zany any amin'ny tafika any velany satria izay no standard iraisam-pirenena. Dia feno ihany koa zany fenitra izany ary isika moa dia araka ny teny filoham-pirenena tsy maintsy manao zavatra manara-penitra famenoana ny fenitra izay tadiavina zany rehetrarehetra izany. Noraisina teo amin'ny filan-kevitry ny ministra avokoa ny fanapaha-kevitra momba ny fanitsiana ara-drafitry ny tafika malagasy hoetrany ny fanazavana. Tozantsika ny fampalambavao niakatra avokoa ny vidin'ireo entana mahasarika ny mpanjifa rehefa fetim-pirenena tahaka izao isan'izany ny arendrina sy ny lazera izay tena mahasarika ireo ankizy amin'izao fotoana izao tafakatra 4,000,000 ny iray amin'ireo lazera eny an-tsena 5,700,000 kosa no vidiny farany ambany amin'ny arendrina ny atsipirian'izay entin'ny fitiavana Doni Omegarana Efijaona. Tsy afa-misaraka amin'ny fetim-pirenena ny arendrina miova endrika hatrany izy ireny isan-taona arakaraka ny vanim-potoana. Mijanona ho be mpakafiatrany kosa ireo miloko ny sainam-pirenena malagasy. Fotoana ampifaliana ny ankizy ny fetim-pirenena. Indrindra ny andro ny 5 amby roapolo jona, hitondrana ny arendrina manerana ny tanàna sy hijerena ny afomanga. Nahitana fiakarany hatrany ny vidin'ny arendrina isan-taona.
azo lazaina hoe somary miakatra kely mihoatra ny tamin'ny herintaona aloha le vidiny a fa ny tena moa ma tompona andraikitra dia miezaka foana mame fifaliana ho an'ny vahoaka indrindra ho anay eny amin'ny kommune ambanivohitra any zany mena fifaliana ny vahoaka satria mety tsy manafafana miakatra ty andrenivohitra jerery afimangy eo losy avy any am-poti ny fiakarana ka tsy hafa manoatra fa tsy maintsy mampifanaraka ny masokarena sy ny tombom-barotra alaina ny mpivarotra voankasika izany avokoa ny entana be mpanjifa sy mahasarika rehefa saramanitra isan'izany ny tsiboboka fa eo ihany koa ny lazera na ireny karazana jiro mitaratra lavitra miloko mena na maitso ary azosolosoloana ny lohany ka manome kisary ny jiro rehefa toraka amin'ny rindrina ohatra niakatra daholo ny entana famidy rehetra na dia ny arindrina taratasy ara dia niakatra daholo hatramin'ny takitana farak'izay majinika dia niakatra hatramin'ny balomara dia miakatra amin'ny heritaona zao izy nalaina roa arivo iny paket de disiny iny de zao lasa alaina enina arivo de zaho tsy sahanaka satria lafo loatra ilay izy de atahorako tsy sahan'ny olona mirary fetiny asaramanitra feny fifaliana ho antsika ny vondrona TV Plus Madagasikara. Raha tsy afaka nankalaza miaraka ny asaramanitra ny mponina amin'ny kommune Ambalavao faritra Analamanga tao anatin'ny roa taona noho ny amiana ara-pahasalamana dia hiavaka ny amin'ity taona ity akoatra ny trano efa maro isan-karazany sy lalao ara-panatanjahantena dia nisy ny fizarana kopi ho an'ireo olona 5700 tsy manana izany tsy nadinona ihany koa ireo tena marefo sy marary nzakandriamahery eo amin'ny sarin'ny omegarana evijanona sambany tato anatin'ny roa taona taoriny nisy ny valana retina COVID-19 vao niverina nanamariky ny asaramanitra indray ny mponina amin'ny kommune Ambalavao ato anatin'ny faritra Analamanga na ny lehibe na ny ankizy dia samy faly avokoa amin'ny verena ny fankalazana miaraka ny 5 jiona teto anatin'ny roa taona zao vao misy hoe fetin'ny asaramanitra 26 juin dia faly zany na dia atao hoe zao ara zava misy dia faly zay izyko manahoana ny entimanana sy ny arabola ny entimanana aloha zany zay ke sahirana tatsasahirana zay tsy maintsy tsinjaraina satria hoe farika raha dia ataoko hoe zavatra keliny ara de ny tsinjaraina oentina nomanana an'le fety satria hoe efa somatsara le fety nareo zao atokantrano manahoana fanomana an'izay ny ankizy lehibe ny sakafo misy fanomana manokana ve za ndray zany toko kofa mahabiakitra anahy dia tsy manana ankizy tsony hafa tsy ny anakiray dia zay hotelatanana menaka zany tsinjaraina hoe ty zany manaovantsika menaka fety dia iny no oentina mpifaliana zany na dia mba hampiavaka ny fankalazana ny faharoa 25 taona ny verena ny fahaleovantenin'ny pirenena dia nirosy tamin'ny fizarana kopi ho an'ireo olona 5700 tsy manana izany ny kommune ny zanak' irako tasimbola albert ohatra dia tsy mbola nanana kopi na aterahana raha izy enina mianada talohany androany tsy nahazo mpampiatra amin'izay tompo dia nefa tena sahirana izy tao anatin'ny tokantany mahatonga anay aka kopi amin'izay an'izao efa lehibe ilay ankizy moa mila kopi amin'ilay fianarana ho ataony izy io mantsy efa enim-bolana izay no nanomanana anazy hita izany ny olana any amin'ny sekoly rehetra hoe misy zaza tokony anala sekoi anala bbc anala baka tsy manana kopi dia izay no nanaovana ezaka be dia natao mihitsy androany izany hoe aloha amin'ny andro ny fankalazana fetim-pirenena mizara anazy a mba anehonany olona hoe misy fanehona fijerevana maolombelona ataon'ny mpitondra ho an'ny vahoaka ho amin'ny fetin'ny asaramanitra dia misy ny lalao sy fialamboly ary tranohevy isan-karazany ny varotana ireo vokatry ny tantsaha misy ihany koa ny fanomezana vatsy ny tena marevo sy ny manakilema ary ny taizana retina nahazo anendra ndranakizy raha abolina no hoaniny ireo mpanao fanatanjahantena isy ihany koa ny matso lehibe andraisan'ireo mpirenena ao amin'ny kommuna anjara raha mpitso arahany kabary n'ireo manam-pahefana vaovao avy any Antsirabe kosa indray mpitandro ny filaminana 5700 no ahetsika ao Antsirabe ao anatin'ny fanamariana ny 25 taonany fiverenany fahaleovantena izao 5700 ireo mpitandro ny filaminana ahetsika noho ny amaroan'ny olona isafidy ny anao fety any an-toerana niroso tamin'ny fanadiovana faobe ny tanàna kosa androany ny teo anivon'ny kaominina Antsirabe voalohany ho fanomanana ny fiatrehana ny fety rampitso TV Plus Antsirabe.
Efa miantoka tanteraka ato anatin'ny fetin'ny fahaleovantena ny mponina ny Tsirabe amin'izao, naompana tamin'ny fanadiovana manontolon'ny tanàna ny fanomanana ny fandraisana ny fetim-pirenena. Efa asa fanao mahazatra ny fanadiovana ny tanàna hoy ny ben'ny tanàna, saingy no mamafisina izany, anomezana lanja manokana ny fandraisana ny fety. No hazavaina avokoa ireo loko rehetra manamorona ny arabe, efa miravaka longom-pirenena ny tanàna rehetra, fanozerena manokana ireo sahirana. Tamin'ity fety ny fahaleovantena ity no zarana fanomezana. Tsy latsaka izany ireny olona izay eritreretina hoe marefy na ihany koa tojo fahasahiranana eny anivo ny fokontany a, dia nisy ny hetsika fizarana fitondrana izay varikely a, biscuit a ho an'zareo, misy ihany koa ny fanolorana arendrina eny anivo ny fokontany a, izay efa natao omaly ary mbola mitohy androany izany a fitsinjovana ny sahirana izany. Nankalazaina tamin'ny fomba mangingina ny fiverena ny fahaleovantena no ny antony a ara-pahasalamana fantatrantsika ny zava-nisy mahakasika ny COVID-19 a, izao kosa azo lazaina efa voafehza ny valanaretin'izany ka dia afaka nanao famorian'olona antsika. Noho izany dia somary atao hoe manetriketrika ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena amin'ity taona ity a, raha ho an'ny tanàna Tsirabe manokana fotsiny dia lasa mampiavaka azy a, izy balle populaire ny andron'ny sabotsy a, ao aoriany ny arendrina sy ny afomanga. Asan-davanandro ny eto anivon'ny fiadinan'ny tanàna ny fiantohana an'izany fahadiovan'ny tanàna izany a, fandrovana ny fako sinsisa fa ny fanomezana endrika ny tanàna ihany koa dia eo, ary somary manatombo kely izany fanomezana endrika ny tanàna izany a rehefa miatrika fety, indrindra fetin'ny fahaleovantena toy izao, dia ireny tazantsika ireny moa ny fandokoana ny trottoira sinsisa. Mpitandro ny filaminana 5700 kosa no ahetsika aloha mandritra ary aorian'ny fety hiantohana ny filaminana amin'izao vanim-potoana be mpivezivezy ny vahiny eto izao. Efa mipetrapetraka avokoa ny fandaminana rehetra mahakasika ny fankalazana ofisialy rampitsoalahady. Efa hita mirantiranty manerana ny tanàna ihany koa ireo kilalao maro isan-karazany, ao ireo rendrina vita malagasy fa eo koa ireo nafarana. Mbola vaovao mikasika izay fanamariana ny fetim-pirenena izay hatranjy, rarana ny fitondrana sy ny fampidirana lazaira ao amin'ny kianjan'ny Barema Masina Rahampitso andro ny matso hoy ny avy eo anivon'ny fiarovana eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika androany. Hogazana avy hatranjy ny lazairan'ireo mbola mitondra izany, rarana ihany koa ny mitondra zava-maranitra. Fitiavana Donis Omegaranaevitsana. Tsy azo atao kosa mitondra itony atao hoe lazaira itony satria mbelengelona ary mampimanasazaina hoe inona no mampiahy aly izy zany aloha tsy hoentina ireny zavatra ireny. Fantatray tsara fa sarobidy izy ireny any fidinao vola, dia ampatsehiny aloha zany eo amin'ny premier cercle hoe ajanony inona avelenao any anaty fiara na avelenao any an-trano aloha. Fa rehefa tonga eo amin'ny premier cercle kosa ianao dia hoalaina izy aloha ohatra mbola nentinao ihany, dia tsy dia hifanomezatsiny amin'izay zavatra rehefa fandaminana izay. Ny afatrafatra ho antsika rehetra dia andao ifety amin'ny mpifaliana isika, andao adinoana ny disadisa, andao sy eritreritra anao zava-dratsy efa nivonina amin'izany mpitandro ny filaminana ao anatin'izany ny morega ny monaka ary ny atao amin'ny fiadidinan'ny repoblika moa izany mazava ho azy. Toizantsika hatrany ny fampalalam-baovao loha hevitra manokana noraisina ho fanamariana ny 25 taona ny fiverenany fahaleovantena ny Madagasikara amin'ity taona 2022 ity, ny hoe ny fitiavako ny tandrazako no mamelona ny ambopom-pirenena. Ho an'ny faritra Vatovavy manokana dia nisy ny fivavahana iraisam-pinoana hitondrana mbavaka ny firenena androany 5 jona no totosaina tao amin'ny fiangonana advantista Masindrano Mananjary. Zava-dehibe eto amin'ny firenena malagasy eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny fivavahana hoy ny governora ny faritra Vatovavy. Tokony hovaina ihany koa ny toetsaina mialona sy fampitehana ny hafa hoy hatrany izy. Tonga nanatrika ity fiombonam-bavaka ity ny filoha-lefitry ny antenimierin-doholona Nicolas Rabe Mananjara sy ireo tompona andraiky mpanjakana ao amin'ny faritra Vatovavy. Dia ho arahantsika indray ary izao ireo vaovao nisongadina tao anatin'ny tambazotra serasera Facebook atao anatin'ny resabe. Ny pejin'ny TV Plus Madagasikara ofisialy volamena tratra tao Comore
Volamena milanja telokilao no tratra tamina teratany karana ro omaly. Nafena tao anaty micro-ondes ireo volamena ireo. Tao amin'ny seranana mpiara-manidina tao AAIA no natratrarana azy ireo. Tsy mbola fantatra teto ny fiavian'ny ireto volamena ireto. Loharanom-baovao CMM Comore. Ny pejin'ny Aina Randry, fampiofanana ao amin'ny sekoly ambonin'ny polisy pirenena ao Frantsa, lasan'ny polisy malagasy indray ny major de promotion. Taorian'ny fiofanana nandritry ny herintaona ny arahana tamin'ireo polisy maro samihafa maneran'izao tontolo izao tao amin'ny sekoly ambonin'ny polisy pirenena ao Frantsa dia voahositra ho major de promotion indray ny officier de polisy Andria Kamelo Onsoa. Raha tsy ahivana dia efa nisy commissaire de polisy vehivavy tao amin'ny andian'ny fanilo no lasa major de promotion ny taona roapolo sy roa arivo ary izao indray dia nisy officier nahazo izany izay mariana fa tao anatin'ny andian'ny fanilo ihany koa izy. Nambarany ofisier Onsoa fa ho voninahitra ny firenena malagasy indrindra amin'izao fetim-pirenena izao no fahazoana ity mari-pankasitrahana ity. Ny pejin'ny fa Andriamanarivo efa miatsary Martin Teoly efa afaka nanao fety miaraka amin'ny faty aman-janany tamin'ny antranony. Ny maraina teo izy no nahazo ny billet de sortie. Ny depeche informative taratra tombola hiana amin'ny roapolontsiona ny filohan'ny Rajoelina no hisarika ny loka lehibe. Ny filohan'ny repoblika an'ny Rajoelina no anatanteraka ny fisarihana ny loka lehibe ho amin'ny tombola hiana amin'ny roapolontsiona. Mandritra ny fankalazana fetim-pirenena Rahampitso Etsy Mahamasina, hoy ny tompon' andraikitra avy eo amin'ny komite nasionaly mikarakara ny fetim-pirenena mandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety. Trano fonenana ho amin'ny tanàna vaovao Tanamasoandro no loka lehibe voalohany. Izy koa ny loka maro samihafa toy ny moto vata fahitalavitra. Olom-pirenena valo amby folo taona no mihoatra moa no afaka mandray anjara amin'ny tombola. Eo ampidirana no akana ny tapakila fandraisana anjara. Mila mampiseho karipanondrom-pirenena vao mahazo izany. Tanjona ny ampiraisana ny malagasy ao anatin'ny hafaliana amin'ny fety lehibe ho amin'ny firenena. Aorian'ny maty sy fampisehoana maromaro moa no anatanterahana izay fisarihana loka izay. Arahana fanafanana sehatra ataon'ny mpanakato sy famaranana amin'ny fampirantiana ataon'ny filoandahy izany avy eo. Ny filohan'ny repoblika nitarika ny fanakatoana ity fampirantiana ny filoandahy ity izay efa nanomboka ny telo amby roapolo jona teo Tetsy Analakely. Vava mangasika ny tontolo iainana telo taona izay nanomboana ny tetikasa fampiasana drone hitandronany zavaboary izay iarahany ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy sy ny Dorel Wildlife Conservation Trust ary ny Madagascar National Parks namolavola. Efa tafakatra 5,500 ny tapa-ambiazana ny fandrindreo zanakazo avy amin'ny vonafafy tamin'ny alalan'ny drone izay efa enina avo eny amin'ny fomba fambolekazo mahazatra. Ireo sy hoela amin'ny fampiasana ireo drone amin'ny fambolekazo amin'izay ny ministera taorian'ny fahombiazany andrana. Njaka Andriamahery no mitondra ny antsipirian' izay. Nanomboka ny volana novambra 2022 dia nanatanteraka andrana teknika tamin'ny fambolena alaonko tamin'nyireto drone ireto tany amin'ny faritra boeniny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-javy. Ambony dia ambony ny tapa-ombiazana tamin'ireo andrana vita satria dia tafakatra hatrany amin'ny 5,500 ireo vonafafy no naniry. Ao anatin'ny fanamentsonan'ny Madagasikara zany dia miezaka ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-javy miaraka amin'ireo mpiara-miombin'antoka mampiasa ny teknôlôjia vaovao. Ao anatin'izany ny fiarovana amin'ireo valan-javaboary izay efa ananantsika. Satria eto amintsika izany dia ny folo isan-jaton'ny Madagasikara dia misy harena voajanahary izay tsy fahita afa-tsy eto dia ny drone izany no ampiasaintsika amin'ny fiarovana an'ireo valan-javaboary ireo, anaovana fizohiana, anaovana famantarana hoe inona ny zavatra miseho ary mampiasa drone koa izany tsika amin'ny hoe fiarovana azy ireo raha misy ilay mangalatra na misy ny olona izay ataontsika hoe manao trafika maka tsokosoko dia izay zany anisan'ny fampiasana ny drone. I Madagasikara dia anisan'ireo firenena voalohany maneran-tany mampiatra ny fambolekazo faobe amin'ny alalan'ny drone. Tsy hijanona amin'ny fambolekazo ihany izany fa ho ampiasaina ihany koa ny drone amin'ny fanaraha-maso sy ny fanaovana tombanezaka ireo azo novoliana. Vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ireo manam-pahaizana malagasy anglisy izay tonga ny zaratra akefa teto amintsika dia ho ampiasaina tsy hoela amin'ny ady amin'ny doritanety sy ny ady amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna ny harena voajanahary ihany koa ny drone.
Nous tout saina ni rekem repul zuna ni achkias aledron pour la conservation de la biodiversité, ni zaranan tumtsu azo amni fapesanan dron, amni fitantanan sin fiarouvanan karazanzava mananain, zainyarana tam ministeran tutuluyenan, iromanan paizana malagasy anglisy, ary o piara mombonantoka. Vavony sosialy kosa indray lany teny amin'ny antenoeram-pirenena omaly ny volavolan-dalàna mikasika ny fahafahan'ny mpanajary tany mandritra ny 5 taona mahazo karatany mahazy ny tany noajariny. Isany nandresy lahatra ireo solombavam-bahoaka afatonga nampandany ny solombavam-bahoaka Naivra Oldine. Tena amaolana ity volavolan-dalàna ity raha nambarany indrindra ny fanamorana ny fahazoan'ny malagasy tany. Mbola nanamafy ny filohan'ny voamierany fananantany fa ilaina ny fitsarana manokana momba ny ady tany ary ny fanazavana. Dia ny fanomezana karatany io. Io zany a lay tany izay tany zany ka no hatsarin'ny olona lovany tanindrazany. Kanefa tsy mbola vitatitaka dia ireny no atao hoe tanin'olontsotra fa tsy vitatitaka dia ireny a no amezana karatany ka elany teto amin'ny antemeram-pirenena moa izy io zany a zay azo lazaina fa tena manampy betsaka ny vahoaka malagasy indrindra indrindra ireo tatsaha satria hitantsika fa sarotsarotra kokoa ny nahazo titika hatramin'izay. Ary raha tsika malala ireo olana fananantany maro izay isaorana iny filohan'ny repoblika nanilaza fa ho asiana ny fitsarana manokana momba ny tany ary efa anisany manamaivana sy mamaolana sady ity lalàna mikasika ny karatany tika heverina zany a fa na lalàna efa nisy ary izy io a fa navoizana dia efa toko tapaka vilany mitongilana zay tsy mety arenina dia ity fanitsiana sy famerenana fandinihanany ty lalàna tia no ahafahana mijery lesoka efa nisy sy mba ahafahana ihany koa mame fahafapoa ny vahoaka malagasy sy tena tompon'ny tany. Fahiverenantsika kely ny hetsika fanamariana ny fetim-pirenena saingany amin'ny faritra vatovavy kosa indray. Tahaka ny faritra rehetra eto Madagasikara dia nahazo ny anjara amin'ny afomanga avy any amin'ny filoham-pirenena ny faritra vatovavy. Tonga nanatrika izany ireo mpitondra eto amin'ny faritra vatovavy tarian'ny filoha lefitry ny antenimierandoholona Nicolas Rabe Mananjary. Vory olona tanteraka ny kianjan'ny vatovavy nijery afomanga sady nampifaly ireo ankisy. Andeha hoa raha antsika ny antsipirian'izay. Lafim-baovao hafa kosa indray fa mbola hijanona ny Mananjary hatrany isika. Rava avokoa ny 850 isanjato ny sekoly EPP Tsiatosika distrikan'ny Mananjary nandritry ny fandalovan'ny rivodoza batsiray. Efitrano fianarana iray sisa no tavela misy amin'ireo mpianatra no lasa voatery nianatra teny an-tokotany teny amin'ny trantsena hoy ny ben'ny tanàna ny kaominy Tsiatosika. Noho ny fanampian'ireo mpiara-miombonantoka dia tafatsangana an-trano fianarana anisany nandray anjara tamin'izany ny filoha-lefitry ny antenimierandoholona Nicolas Rabe Mananjary amin'ny fanomezana latabatra ho an'ny sekoly EPP Tsiatosika. Gracia Andriatsitoerina eo amin'ny sarin'ny rojo sorandria ambololo manjato. Tanàna mendrika ho ampiana sy atosika ny tanànan'ny faritra vatovavy rehetra anatin'izany ny kaominina Tsiatosika hoy ny filoha-lefitry ny antenimierandoholona Nicolas Rabe Mananjary nandritra ny fanatrehan'ny fanokanana ny fanavaozana ny sekoly EPP Tsiatosika. Tsy vao izao ny tena no nanome fanampiana ho an'ity kaominina ity fa efa nisy ihany koa ny fanomezana jiro nataony. Nafaly azy indray nanampy tamin'ny fanomezana W ho an'ireo mpianatra teto amin'ity sekoly ity. Anisany mampazoto sy mampirisika anay anao tolotanana foana rehefa misy zavatra ifampiatsoana na misy zavatra tokony ifanampiana amin'ny faritanin'ny Tsiatosika dia vonona foana zay manao an'izay ary mampirisika an'izay namana ary atao tsara raha tatitra any amin'ny namana rehetra zay
mangitaita ny fitiavatanindrazana, mangitaita ny fifanampiana amin'ny faritra izay ny vina na tantara na toerana misy tantara ohatra zao mba ho tonga anorotanana ny faritry ny vatovavy manontolo mihitsy. Mpianatra miisa 70 no mianatra amin'ny EPP Tsiatosika, distrikan'ny Mananjary. Efa ratsy ity sekoly ity hatr'izay no nifandalovan'ny rivodoza nefa dia rava tanteraka ny ankabeazany. Voatery nianatra tany an-tokotany ireo mpianatra satria sekoly iray sisa no navelan'ny rivodoza batsiray. No nifanampian'ny mpiara-miombin'antoka nefa dia tafatsangana indray izany. Teo amin'ny fahasimbana 800 isanjato ny fahasimbana trano. Trano iray ihany sisa no nipetraka teto amin'ity EPPN Tsiatosika ity. Dia anefa ny mpianatra eto dia miisa eo amin'ny 70 eo, dia tena nanahirana ary tena nisy ny ankizy nianatra teny an-tokotany, teny amin'ny tranon-tsena ka dia manampy be dia be anay eto amin'ny kominan'ny Tsiatosika amin'ny EPPN Tsiatosika izao fotodrafitrasa vita izao tompoka. Nanolotra ny fisaorana ho an'ny filoha-lefitry ny antenimierandolona Nicolas Rabe Mananjara sy Ramatoa Sandrina Thomas ny ben'ny tanànan'ny kommuna Tsiatosika tamin'ny fifanampiana nananganana ity sekoly ity. Anarana zaza manana fahasembanana ara-batana monina eto amin'ny kommuna Tsiatosika no nampitondraina ny anaran'ity sekoly ity izay sekoly voavita anomezana voninahitra ho azy. Ny ena anisan'ireo mpandeha hiazo ny faritra ivelana Antananarivo tamin'n'ity fialan-tsasatra ity sy rampitahainany tamin'ny taondasa raha niteo amin'ny tobim-piantsonana maki Andohatapenaka. Tsy nisy fiakarana kosa ny saran-dalana amin'ireo zotra rehetra raha ny fanazavana. Nanamafy kosa ny teo anivon'ny tobo fiantsonana fa efa mahalana amin'izao ny tranga tsy fandriam-pahalemana nanampika akaika ireo mpandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa sy faefatra. Rina Sora manamboitra eo amin'ny sarin'i Marcela Randrembovonjy. Nahatratratra any amin'ny 570 ka hatrany amin'ny 300 isan'andro ireo taxi borosy miaingany amin'ny tobo fiatsonana maki Andohatapenaka isataona rehefa fiatombohan'ny fotoam-pialatsasatra tahak'izao. Nahitana fiainany anefa izany tao aorianan'ny taona 5 no makaty izay tsy misy afa-tsy 500 isan'andro sisa raha ny nambaran'ny mpitantana ny tobo fiatsonana maki Andohatapenaka. Na izany aza tsy nisy kosa ny fiakaran'ny saran-dalana amin'ireo zotra rehetra raha ny fanazavana. Natsapa hoe somary niena kokoa ny mpandeha raha mihoatra tamin'izay fotoana satria tamin'izany tsika nahatratratra any amin'ny 275 nisan'ny vehikula miala eto amin'ny tobim-piantsonana. Amin'izao fotoana izao eo amin'ny 190-195 eo izany nisan'ny fiara miala eto amin'izao fotoana izao, izany hoe isan'andro. Izany hoe niena kokoa izany raha mihoatra amin'izay 5:00 izay. Dia faharoa manaraka an'izay fahalalako azy mety hoe teo le vokatry le amena ara-pahasalamana eo koa ny fahefan'ny vidin'ny olona, dia misy le hoe tena tsy maintsy mandeha makany amin'ny faritra no tena mandeha. Fa na izany anaty izany raha tao aorianan'ny CPE ireny dia misy ny azo lazaina hoe mandeha miala sasatra kely ho an'ny RN4 sy ny RN2 izany hoe Mahajanga sy Toamasina. Atreto aloha izany ny saran-dalana nisy ny amin'izao fotoana izao mbola mitazomina ny saran-dalana teo aloha amin'ny izao kadiko ny fety izao, izany hoe mbola tsy miova izany ny saran-dalana ety amin'ny tobim-piantsonana. Efa mahalana ihany koa ny tranga fanafiana sy fanakanana fiara eny anivon'ny lalam-pirenena amin'izao tao arian'ny fidina mpitandro ny filaminana eny anivon'ny lalam-pirenena. Mbola olana kosa nefa ny faratsihan'ny lalana eo anelanelana Ambanja sy Antsohihy amin'ny lalam-pirenena fahaenina izay anisany miteraka fatsiantoka tanteraka ho andreo mpitatitra raha ny fanazavana. Teo aloha aloha izany azo lazaina hoe nisy ny ireo le mandrovitra basy eny an-dalana dia nivaky soto moa izany talohaloha fa tatoato izy aloha efa nandefa fitarainana izahay tany amin'ny gendarmerie pirenena dia efa ohatrany fa tena nisy ny fandraisana andraikitra dia mba azoazo izy aloha. Fa na izany anaty izany ary ny atsefatsefana eny misy mitoraka ihany ndraindray, indrindra ny RN4 indray izao no matetika misy an'izay zavatra izay. Lalana aloha izany ho anay mpitatitra efa andefasanay antso foana izy io fa anisan'ny tena manahirana ho an'ny seha-pitaterana ny resaka lalana satria eo ny izay resaka hoe mety amin'ny insécurité fa eo ihany koa le resaka piesy lasa simba mialohan'ny fotoana na eo ihany koa ny resaka carburant lasa manatombo. Eo ihany koa ny fatigue ny chauffeur izay raha ohatra ny hoe andeha eo amin'ny 11h
10h à 12h de route izy de lasa hatrany amin'ny 14h de route de misy havisanana zany. Tena ho an'ny RN6 zao de entre ny Ambanja sy Antsoy. Izay no hitako hoe mbola somary manahirana. Fa Ambanja tonga hatrany Dego efa mba tsy mitovy amin'ny teo aloha intsony. Mbola mipetraka hatrany ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana izay tsy maintsy hajain'ny mpandeha rehetra eo anivon'ny tobo fiatsonana maki andohatapenaka amin'izao. Nazo ny loka fanavaozana eo amin'ny tontolo ny asampanjakana ny vitoro efapolo sinjato maly nandritra ny andro afrikana ho an'ny asampanjakana ny vitoro efapolo sinjato dia fitoeram-piantsonana anoroana ny olom-pirenena mila torohevitra mikasika ireo dingana tokony arahana raha ikarakara taratasim-panjakana. Ny ministry ny asampanjakana Gisèle Ranampy no nanolotra ny loka ho an'ny ministry ny kolotsaina sy ny serasera Lalatiana Rakotondrazafy Andria Tongarivo Omaly Abraham Razafy. Noho ny fanavaozana noentin'ny vitoro teo amin'ny asam-panjakana no antony nahazoana ny loka amin'ny fanavaozana amin'ny asam-panjakana nandritra ny andro afrikana ho an'ny asam-panjakana omaly hoy ny ministra Gisèle Ranampy. Ny laharana efapolo sinjato no afahana miantso raha mila fanampiana amin'ny fikarakarana ny taratasim-panjakana manomboka amin'ny dingana arahina, ny taratasy ilaina, ny sarany sy ny birao tokony idirany. Natao iadiana amin'ny kolokolo ny vitoro efapolo sinjato hoy ny ministra Lalatiana Rakotondrazafy Andria Tongarivo. Mandidina ny iray etsy eo ny antso voaray nandritra ny sivy ambin'ny folo volana ny jorony ary mandidina ny efajato hatramin'ny enjato isan'andro no antso voaray ka ny resaka fananan-tany no anisan'ny be mpanontany indrindra. Tafiditra ao anatin'ny velorano ny filoham-pirenena amin'ny fanakaikezana vahoaka ny ivitoro efapolo sinjato. Firifiry amintsika olom-pirenena moa no misedra olana amin'ny fikarakarana taratasy eny anivo ny sampandraharaham-panjakana isantsokajana. Be loatra ny fotoana veriny olom-pirenena amin'ny fikarakarana taratasim-panjakana. Be loatra ny vola lany amin'ny fivezivezena. Ao ihany koa ny tena manamora ny fanaovana kolokoly ary mbola ady tsy maintsy atrehantsika izany. Izay ady amin'ny kolokoly izay indrindra ihany koa no nanosika ny ivitoro ao anatin'ny nanosika ministera ny serasera sy ny kolotsaina nanangany ny fitoro ho fanatanterahana ny velorano fahatelo ny filohan'ny repoblika Andrajoelina. Natao hamahany izany olana izany no namoronana ny fitoro. Ankoatra ny fisiany laharana taribitokana efapolo sinjato dia tafiditra ao anatin'izay innovasiona fanavaozana izay ihany koa ny fampiasana ny logiciel izay nyvolavolaina malagasy manontolo nampitondraina ny anarana hoe logiciel Isabelle ahafahana mikirakira moramora kokoa ireo toroay marobe ahafahana mandray andreo fanontaniany olom-pirenena isan-karazany. Isokatra tsy ela ihany koa ny tranokalan'ny vitoro ary tarina amin'ny faritra hafa ivelana analamanga. Ny efatra amin'ny roapolo jona teo no natolotra ny ministry ny asam-panjakana, ny ministry ny kolotsaina sy ny serasera ity loka ity. Ary averiko eto ihany koa fa ny fitondram-panjakana izay tarihina andriamatoa filoha Andrajoelina dia tsy misahatra ny amin'ny fanatsarana ny mikasika izany asam-panjakana izany. Averiko eto ny tenin'andriamatoa filoha tokana zava-bita tany atsimo farany teo izy fa miezaka ny fanjakana amin'izany fanjakana manakaiky vahoaka izany satria dia ho atao mipalitaka manerana ny nosy manerana ny faritra ny fotodrafitrasa mba hiasany ireo mpiasam-panjakana ary tsy vitan'ny fotodrafitrasa ihany fa ny fitaovana izay entina miasa hampandeha izany. Fatahoriany nandraisany anjara tamin'ny fionambe iraisam-pirenena mikasika ny fifindramonina sy ny mpitsoponenana izay nitanterahana tao Istanbul, Torkia dia nitodo tany Rabat, Maroc indray. Ny filohan'ny antenimieran-doholona Herimanana Razafimahefa ny solotenany antenimiera malagasy hiatrika ny fivoriam-be fa 28 ireo antenimiera paritry ny Afrika mivondrina amin'ny Assemblée Parlementaire de la Francophonie na ny APF izay nitanterahana ny alakamisy 23 jona sy ny zoma 24 jona 20 amin'ny 2024. Ity fivoriam-be izay nandraisan'ireo mpikambana amin'ny antenimiera paritry Afrika amin'ny tany mampiasa ny teny frantsay fanapaha-kevitra ity dia nahafahan'izy ireo ny fampidinika sy ny fampaka-hevitra manoloana ireo fanamby lehibe an'ireo firenena afrikanina mivondrona ao amin'ny APF Assemblée Parlementaire de la Francophonie mba hisihan'ny hetsika miaraka taterahan'ireo firenena amin'ny teny frantsay sy hetsika iraisam-pirenena ho an'ny tombontsoan'ny kontinanta afrikanina eo amin'ny sehatry ny demokrasia ny fifanakalozana ara-barotra ao Afrika
Ni fampandraisana anjara ireo vehivavy amin'ny fiainana ara-politika sy ara-tsosialy ary ara-teokarena ary ny fampandraisana anjara ireo mpikambana amin'ny anteny miran'ireo firenena amin'ny teny frantsay amin'ny sehatry ny tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetrandro. No tsy ahivan'ny filohan'ny anteny miran-dolan'i Madagasikara fa ny fampiraisam-peo sy firaisankinan'ireo firenena afrikana dia tena ilaina amin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny ady atao amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ary io ihany koa izy no hahafahana misitraka ny famatsiam-bola iraisam-pirenena mifandraika amin'izany. Vaovao ny tsifandriam-pahalemana voasambotr'ireo dina be ao amin'ny kaomina Miary distrika ny Toliara faharoa ny iray amin'ireo jiola efatra nikasa angalatra ilay zaza varira iray ao amin'ny kaomina Miary any Omaly Ariva tokony ho tamin'ny fitora sy sasany teo. Tsy lasan'izy ireo ilay zaza varira noho ny ady mafy nataon'ny reniny ilay zaza efa natolotra ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny tombony zandary ao Toliara kosa ilay jiola tratra nikasa angalatra ilay zaza varira. Ivan Mahandrosoa, TV Plus Toliara. Ity zazalahy kely amin'ny sarity no saika ho nangalarin'ireo jiolahy Omaly Alina tamin'ny kaominan'ny Miary distrika ny Toliara faharoa miady mafy ary ny fanandrina tamin'ireo jiolahy ity renin'ilay zaza ka nahatonga ity zazakely tsy lasan'ireo jiolahy voavelovolibasy teo amin'ny tavany ity ramatoa nandritra ny ady Omaly. Lafa sinerin'ny tao olo le zaza zany niaro mafy le reniny ny fihininy mafy le zaza dia ny faninto teo rozy roe lahy. La fanifaninto rozy roe lahy tsy azon'le zaza fa lasa nipitsiky maty le jiro. Lafa maty jiro lasa nipitsiky ry le zaza tsy nahitey fa lasa nitsapatsapa. Amin'izay fifanotoana zay tinondro ny totoky kanony basy igny madamo tompo nanaky igny voato masony a gosy zany la voety fa tsy nazony le maso. De ny taray amin'izao mizaraha igny lafa nitaray nyzaraha igny somary miboaky magnoty amin'izay fa mba tsy matory de ny boaky tsikiraikitsikiraiky lasa nindoa tsy namandreo namandreo nefa tsy hay isan'olo reo ro hay fa efatsy fa nagnarany tsy hainy ny tarehiny tsy hainy de natao ny fisaroana anazy lafa natao zany ny fisaroana de olo marogny moa dina marogny tratsy ny raiky azo ampelantagna tena azo ampelantagna misy basy manday fanamiazandaroma complet. Ity amin'ny sary ity kosa ny iray amin'ireo jiolahy efatra nikasa hangalatra ilay zaza manao fanamiana mpitandro ny filaminana daholo izy efatra ireo Omaly ary nitondra fitaovam-piadiana voasambotra n'ireo dinabe sy ny fokon'olona manodidina ity farany ary saika ho niharany fitsaram-bahoaka. Lafa niazo teo maro moa ny raha fiarovana tao samby karazany gn'ila ny tahita gn'ila ny tahamango nefa vototsoagna iny de avy miaramila olo maro ndray azy agny de tsy maty izy fa voasambotsy ao anatrehan'ny bentanana de natao amizay ny rapport nalefa nankagny amin'ny lehibe agny Toliara amin'ny chef de district commandant de compagnie de nisaky nisy iraky bakagny tonga atao Miary de natao amizay zany ankenty tamin'nyrozy tao fa vita gn'ankenty de hoy rozy hoe entinay toy de tonga rozy miaraka amin'ny agny ny basy de natao nyfangala sary fa le zaza zany ro tavela teo fa tsy nifoenizagnahary zay namelo azy ka tsy niazondrozy de agny amizao Toliara agny nandisizy. Efa natolotra ny mpitandro ny filaminana ity jiolahy tratra ny fokon'olona. Fanotokanana androany ny tompasalamanana sy ampanavaozana ao amin'ny kaomina ambanivohitry Belo amorony Sirbina tompasalamana izay efa vita atry ny ela saingy tsy nisy fitaovana afaka nampiasaina ny fanaraka amin'ny kalitaon'ny fotodrafitrasa. Efa napetraka ao ny fitaovana vaovao toy ny fandriana sy ny kidoro ho raha ny vaovao voaray avy any an-toerana tonga nanotrony izany ny solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika izay nanolotra fanafody mitetina 3 tapitrisa ariary ho ampiasaina amin'ireo olona tena sahirana izay tamin'nyity androany ity tatrany atsipirian'izay sitraka randrenarosoa TV Plus Morondava.
Tsy afaka nampiasaina ity tobim-pahasalamana eto amin'ny kommuna ambanivohitry Belosursilbina ity na dia nisy aza ny fanatsarana ny foto-drafitrasa noho ny tsy fisian'ny fitaovana arakalitao mifanaraka amin'izay foto-drafitrasa napetraka izay. Tsy ampiaraka izany ny efitrano andraisana ireo marary, eo ihany koa ny fahanteran'ireo foto-drafitrasa sasany, nitondra ny fitarainany vahoaka sy ireo mpiasan'ny fahasalamana tamin'ny tompony andraikitra voankasika izay ny solombavam-bahoaka ka nisy androany ny fametrahana fitaovana toy ny kidoro sy fandriana vaovao amin'ny marary. Notokanana amin'ny fomba ofisialy ihany koa ny tobim-pahasalamana. Aingane hitondra fahasalamana ho an'ny vahoaka tsy ankanavaka ato anatin'ny distriktan'ny Belosursilbina ity CHP vaovao tokanantsika ity. Nanolotra fanafody mitentina telo tapitrisariary izay ampiasaina mamaipona amin'ireo vahoaka sahirana tonga eto amin'n'ity tobim-pahasalamana ity ihany koa ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara voafidy teto amin'ny distrik. Tsika tsy hanapoly an'ireo matla miaraka amin'ireo farafara faloha ireo fa tsika hiamby vaovao. Natao manokabary tao amorondava teo anatrehan'ny filoham-pirenena dia nitaraina ny solombavam-bahoaka hoe monsieur le président, monsieur le ministre, ny hôpitalinay fa vita, mila fitaova zahay fa zahay fa te ho sokafonay fa sahira vahoakinay eo. Isaora ny filoham-pirenena bevata moa zay satria dia ao anatin'ny fanateterahana ny velorano fahadimy koa raha ny fahasalamana zay no safana. Nitondra ny sérôma 5%, 9%, perfusera, epicrania, dia misy koa ny siroa, misy ny seringue de 10, seringue de 5. Io zany dia ho atolotra anareo ato amin'ny hôpitaly mba hijerevana ny vahoaka tena sahirana. Nisy ny fahatsiarovana manokana ny zokiolona sy ireo mpiasan'ny fahasalamana ho mariky ny nofokena amin'ny tam-pihavanana androany. Fa nisan'ireo distrika niara-nikerena maivay sy ny distrikan'ny Bekisy sy Ambosary no nifisian'ny haitany mahery vaika atao anatin'ny telo taona nifanesy tsy nisy ny fahafahana mamokatra roa maikanana mafy izany nifisian'ny valana aretina COVID-19 araka nitatitry ny ministeran'ny rano. Fa matsimbola maherin'ny $7 no atolotry Japon anohanana ny tetikasa fanarenana ara-toekarenina sy adina amin'ny kere amin'ireo distrika ireo amin'ny alalan'ny fanomezana asa ireo mponina any an-toerana. Andriambololona sy Megalana Efitsanona. Misedra olana vokatry ny kereny faritra Tsimonosy fa indrindra ny distrika Amboasary sy Bekily. Ahitany mahery vaika ny ainan'ireo mponina izay efa fiatraika ny fivavahan'ny toetry ny andro araka ny fanazavana. Olona manodidina ny iray tapitrisa izany hoe ny Antsasamanilan'ny mponina amin'iny faritra iny no ambavahoan'ny kere. Ny tsy fisian'ny rotsakorana nandritra ny telo taona ny sesy ny vao maika nanamafy izany. Tsy afaka namboly ireo mponina. Vao maika anefa nanamafy izany ny fisian'ny valana aretina COVID-19 izay natonga ireo mponina tsy afaniasa. Tsy maintsy arenina ny kerehany amin'ireo distrika ireo araka ny fanazavana. Isy ny fanarenina sy fananganana foto-drafitrasa fototra ahafahana mamboly sy miasa. Ireo mponina any an-toerana ihany nefa no hanatanteraka ireo asa ireo amin'ny alalan'ny mo. I Japon no anohana arabola ny tetikasa mahatratra hatrany amin'ny efatr'alina sy $7 ny famatsiam-bola omendy. Anisan'ny miara-miasa ao anatin'ny ity tetikasa ity ny fandaharan'asa ny firenena mikamana misahana ny asa na ny OIT sy Japon ary ny ministeran'ny rano ny fidiovana ary ny fahadiovana. Fa nizara rendrina sy vary ary menaka ho an'ny fokontany salazamay sy analakininina ao Toamasina ny orinasa Mity Export androany maraina. Fampifalifaliana ireo ankizy sy fanampiana ireo olona sahirana amin'ny fokontany misy ny orinasa noho ny fetin'ny fahaleovantena no antony. Hoy Andriamatoa Ivy Varandrenalson, talen jeneraly ny orinasa Mity Export ao Toamasina. Tokony fanometanana tahaka ny nataon'ny orinasa Mity Export androany ireo orinasa ao Toamasina amin'ny fanampiana ireo mpiaramonina hoy kosa ny ben'ny tanàna ny Toamasina. Tatra ny Tsipirian'izay soutenir Irina Patrick sy Ems Judica TV Plus Toamasina. Nizara fanampiana ho an'ireo vahoaka sahirana miisa 700 sy arendrina ho an'ankizy 200 teto amin'ny fokontany 12/21/22 analakininina hôpitaly B sy fokontany 14/22 salazamay atsimo ny orinasa Mitia Export eto Toamasina androany. Vary sy menaka natolotra ny orinasa. Fampifalifaliana ireo ankizy sy fanampiana ireo olona sahirana amin'ny fokontany izay misy ny orinasa noho ny fety ny fahaleovantena no antony hoy ny talen jeneraly ny orinasa Mitia Export.
Ni societate miti export dia nanao indrindra asa sosialy zany ka eto amin'ny fokotany misy ny orinasa zany ny salaza mes sud dia nanatateraka izay fizarana arendrina ho anakizy sy vary ho an'ireo be antitra zany izay eto amin'ny fokotany. Eto amin'ny orinasa moa misy fokotany anakiroa, ny tena misy an'ny orinasa ny fokotany salaza mes sud fa ny etsapity etsy kosa ny analakininina hôpitaly be dia tsy nataona misy zanakalava reo. Misy ihany koa izay fizarana izay arendrina ho anakizy efajato ary vary solon-tsakafo zany ho an'ireo be antitra. Natao indrindra izao mba hifanampiana amin'izao fankalazantsika ny fetin'ny fahaleovantena izao ary indrindrandrindra ihany koa araka ny lazaiko teo a noho ny fanomezan-tanana sy ny manatanteraka le trois pays miaraka amin'ny commune urbaine Antomasina izay sorana manokana ny maire. Tokony ifanometanana tahaka ny nataon'ny orinasa mitia export ireo orinasa eto Antomasina amin'ny fanampiana ireo mpiaramonina hoy ny ben'ny tanàna. Dia misaotra ny société Miti Export izay namaly ny antso araka ny ambarako ambeny dia hoe tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy. Ny société tsirairay izany dia antsoina hifanampy hijery ny vahoakantsika ato anatin'ny tampon-tanàna Tamatavy. Ny société Miti Export dia mijery ireo vahoaka manodidina fokontany izay misy azy. Ny afatra dia tsotra fotsiny hoe manentana ny société rehetra ato anatin'ny tampon-tanàna Tamatavy hifanometanana fa raha isika rehetrarehetra zao no mifanometanana dia tsy hanahirana fampandrosoana. Teto malohana ny orinasa mitia export eto Salaza May no nizarana ireo fanampiana androany maraina ao anatin'ny fanamarina ny faharoa amby enimpolo taonany niverena ny fahaleovantena. Teny sy fanazavana ary ohatra mahakasika ny fahaleovantena izay no entina aminao ato anatin'ny zanam-pandaharana voambolana. Indépendance, fiavahana, fisarahana, midika ny tsy fiankinana. Ohatra, indépendance de deux événements, ny tsy fiankinana ny fitranganjavatra roa. Tsy fiankinana, mpahazakan-teny. Indépendance budgétaire, mpahazakan-teny eo amin'ny lafiny ara-bola. Autonomie politique, souveraineté, fahaleovan-teny, mpahafahana. Ohatra, proclamer l'indépendance d'un État, manambara ny fahaleovantena ny firenena iray. Mifarana eto ihany koa ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao ankasitrahanay fenanao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny ekipa manontolo eto amin'ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagascar dia mirary sahady fetin'ny fahaleovantena sambatra sy mahafinaritra ho an'ny olom-pirenena rehetra. Aza adinoana ihany koa ny manaraka ny fandaharana ny aty aminay amin'ny tapany faharoa amin'izao fampalalam-baovao izao. Velona tompoko.